Ao anatin'ity lahatsara ity dia ho jerentsika ny fomba fanomanana ny prépupe mba ho lasa masom-biby. Inona avy ireo fitaovana ilaintsika amin'izany? Maka isika tapaka bidon roa na koveta, akofa na vovo-kazo. Aorianan'izay, alaina ny koveta na tapaka bidon, rarahana akofa ao anatiny mba hamaina azy. Apetraka eo amboniny ireo prépupe. Saromana mba ho maizina tsara ao anatiny. Marina fa asiana elanelana kely mba ahafahan'ireo lalitra fohy mamonjy n'ilay fanatodizana avy hatrany. Vita izay dia atsofotsika ao anatin'ilay fanatodizana. Marina fa afaka 2 ka hatramin'ny 4 andro ireo prépupe dia mivadika ho pupe, ary afaka 5 ka hatramin'ny 14 andro ireo pupe dia mivadika ho lalitra.